Info Culture Média. 104. Zara hevitra. Zara hevitra. Fandaharan'ny sampan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny ICM Radio 104.8. Andraisana vahiny iresahana ny fiainam-pirenena. Zara hevitra, ny alatsinainy sy ny alakamisy amin'ny 12h30. Alarobia faha-26 ny volana novambra taona 2025, fandaharana zara hevitra manokana indray tompokolahy sy tompokovavy ity iarahantsika eto amin'ny ICM Radio matrefiny 104.8 ity amin'ny 12h30 izao. Fandaharana zara hevitra manokana hoy aho teo izay iarahana amin'ny solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikan'i Ikalamavony no arahantsika amin'ity atoandro ity, Andriamatoa Pety Rakotoniaina. Miarahaba anao tompoko. Ehe, miarahaba anao ingahy mpanao gazety dia miarahaba antsika manaraka an'izao fandaharana izao na amin'ny alalan'ny radio na amin'ny alalan'ny tambazotrana serasera. Raha ny omaly somary nafapana ny teny amin'ny Antenimieram-pirenena teny, Andriamatoa Pety Rakotoniaina, ianao mihitsy no anisan'ny somary nampiaka-peo tamina solombavambahoaka namanareo. Inona marina no tena hoe antony tao ambadika iny ankoatran'ilay sary miparitaka eny anivona tambazotran-tserasera amin'izao fotoana izao? Ya, dia efa hitanareo amin'ny sary iny moa izany ilay izy. Mety misy samy managna ny eritreritrany anehoany ny hoe fanohanana ny fitondram-panjakana misy izany. Mety misy député eritreretiny hoe any fomba anehoana hoe zahay de manohana ny fitondram-panjakana misy, de hoe tonga de ataovy ty, tonga de lanio ty. De ho anahy manokana tsy izay no atao fanohanana ny fitondram-panjakana misy fa ny fijerevana ny hoe ity tetibolam-panjakana ty tokony ho fakafakaina tsara miainga amin'ny zavatra nahatonga, inona ny fangatahan'ny olo, fanirian'ny olo amin'ny hoe nahatongavantsika amin'ny fanovana zao. Ka misy ampahana député ary ny ankamaroany de hoe tokony avela hiteny, hiresaka ny député, hilaza ny heviny. Fa tsy nisy député akory nieritreritra hoe tsy holaniana ny tetibolam-panjakana. Fa. Ma, aleo hadihadiana tsara, raha misy zavatra tokony hanaovana fanitsiana dia anaovana fanitsiana, zay, fa rehefa avy eo dia laniana ny tetibolam-panjakana, zay ny antony zany, de misy ampahana député tonga de hoe lanio ty, de zay mba tsy ekenay zany zay. Zay le fomba fanao taloha? Eh, angambany mety hizatra an'izay pratique zay na tsy fantatro ze antony hafa mahatonga anazy manao an'izay, misy olona ve maniraka anazy tsy fantatro, zay fa zay tokony tsy azo ekena tsony, fa anisan'ny atao hoe tombony lehibe azo ao amin'ny fanovana zao de ny hoe ny fahalalahana miteny, ka ny député zany an tokony hanao an'izay ary satria zay no maha nividianan'ny olo azy an, hijery ny zavatra hoe mba manakaiky ny tena filan'ny firenena zany an ny zavatra atao rehetra rehetra, zay ngamba ny zavatra azoko ambara. Zay le hoe fanovana ao amin'ny antenimierampirenena izany. Anisan'ny tsikerain'ny olona nareo solombavambahoaka ity mpivadibadika palitao ity sy hoe mpiovaova fomba fiteny an, Andriamatoa Pety Rakotoniaina, ianao dia malaza an'izay mpivadibadika izay ihany koa. Teo ianao niaraka tamin'ny vondrona parlemantera, izay nisy solombavambahoaka nilaza hoe natsangan'i Mamy Ravatomanga ny vondrona parlemantera mahaleo tena anankiroa teo anivon'ny Antenimierampirenena. Amin'izao fotoana izao lasa majorité présidentielle indray ny ankamaroanareo solombavambahoaka amin'izao fotoana izao. Izay ve izany ilay hoe fanatsarana ho atao sy ilay hoe fanovana hoe ianareo no miovaova? Anisan'ny namitaka an'ilay vahoaka mantsy izay. Hoe mahaleo tena no fidianana anao, nefa avy eo lasa tonga ao amin'ny antenimierampirenena tsy lasa misolovava an'ilay vahoaka fa lasa mampiseho manasongadina anao fotsiny hoe za miaraka amin'ny anona, miaraka amin'ny anona. Ee, diso aloha tonga dia hitsika. Raha misy olona nijoro, miala tsiny an, tamina hevitra dia mba nisy any aho zany. Tsy mbola nivadibadika zany aho. Tsy marina zany. Zay. Zaho ny antoko misy anahy de mfm. Zaho mbola tsy nanao hoe antoko hafa zany. Zay aloha ray zany zay. Izaho no anisan'ny ataoko hoe mpanao politika indroa nigadra. Indroa nigadra aho. Noho ny inona zay? Noho ny fijoroako amin'ny hevitro. Nigadra aho tamin'ny fitondran-dRavalomanana. Na dia aho aza anisan'ny olona nanao ny aiko sy zavatra nametraka an-dRavalomanana amin'ny fitondrana. Fantatra izay. Na dia aho aza no efa nolazaiko teo, tsy hay fa averiko ihany, ny hoe rehefa tratry ny ampihimamba aty Antananarivo ity tamin'ny 2002, tsy zavatra azo namasihana any Antananarivo ity, satria bloqué Tamatave, bloqué Majunga, bloqué Toliara, i Fianarantsoa ihany no ahafahana mamasy an'Antananarivo ity. Tsy namidiko ny gasoil, ny carburant tamin'izany, tsy namidiko. Na dia vola be agnatina fotoana fohy aho multimilliardaire fa nataoko izay fomba hahatongavana ety Antananarivo hamatsiana an'Antananarivo ity. Izaho milaza aminao, mba tsy ilazako hoe tsy hisy mpanao politika hanao an'izany, satria aho anie tsy manam-bola, nefa nataoko izany. Tantara velogno amin'ny firenena zany, tsisy afaka mandà an'izany. I Pety Rakotoniaina nanao an'izay noho ny inona? Ny maha zava-dehibe ny firaisam-pirenena zany. Ka eto aho dia milaza, tsy marina, fa zao le izy, araka ny efa nolazaiko, raha nijoro aho tamin'ny 2018, nilaza hoe fahadisoana ny firosoantsika amin'ny fifidianana, satria tany amin'ny 2013 aho efa nilaza hoe tsy tokony miroso amin'ny fifidianana tsika aloha fa andao hanao refondation, andao hametraka arofanina hifehezana ny mpitondra aloha, de nandeha ny fifidianana, niverina ny krizy 2018, de rehefa niverina iny krizy iny de zay no nahatonga anahy niteny hoe andao, namerina ny teniko tany amin'ny 2013 aho, andao antsika hiroso amin'ny tena refondation, de rehefa tonga zay fotoana zay an, nilaza an'izay aho an, nanazava hoe diso zao lalagna andehanantsika zao an, ka tsy azo tohizana, fa tsy maintsy miverigna krizy io, dia niverigna ny krizy aty amin'ny hatre- hatrehintsika zao, nidigna an-dalambe ny olona, satria misy zavatra tsy mahafa-po anazy, ny zay, zay zay le izy, de gadra aho, nampidirina am-ponja aho, nampidirina am-ponja, de nipetraka teo, mipetraka aho zany hoe ah ny gasy tsy misy miteny an, mety amy gasy angamba le zavatra misy, de nipetraka aho zany. Zay le izy. Ka mety zay zany le lazain'ny olona hoe nipetrapetraka ianao an, fa zao rehefa miverigny nidigny an-dalabe ny olo vao marigny ny zavatra noteneniko, ary hoe hiroso am'fanovana zany zao, de mijoro aho, de zay no mety ataon'olona hoe mivadibadika, non tsy mivadibadika aho fa ny nohamarignin'ny tantara ny hevitro. Ary niverigna tamy hevitro taloha tary ny olona. Zay angamba ny zavatra marina dia mpanao gazety. Fa tsy tsy marina ary tsy tsy mivadibadika zany an, fa misy koa anie ianao koa mahita hoe zao ny zavatra tadiavin'ny olona. De mba magnaraka an'izay ianao fa tsy hoe tsy hoe ianao olo mitoka-monina agny amy tany efitra agny fa hoe izao ny hetahetan'ny Malagasy a de magnaraka an'izay, ka rehefa magnaraka an'izay ve de zay no atao mivadibadika? Ah non non non, tsy mety zay, nampandany an'i Andry Rajoelina aho, ino ny fahadisoako nampandany anazy aho satria neritreretiko hoe ny zavatra nolazainy a. Zatra lazaina anie tsara fa mety tsy tante- tanterahany aby le izy a, de nisy nisy fahakiviana ho an'ny olona, de iaho ve no diso? Oh tsisy fahadisoako zany. Voafitaka ihany koa ve le Pety Rakotoniaina zany? An? Voafitaka toy ny vahoaka malagasy ihany tamin'ilay tetikasan'i Andry Rajoelina 2023. Mety misy ampahany fa nisy zavatra naharesy lahatra anah koa anie, ary iny ny vitany. De ny ny filaminan'ny tany tagny ambanivohitra, zay zavatra ny vitany zany zay, fa tsy vitany. Namorogna asa ho an'ny tanora de mahatsiaro ny tanora hoe tsisy zavatra tsisy ho aviny, tsy vitany ny regler ny probleman'ny jirama, jiro sy ny rano de nidina an-dalambe ny olona, ka ahoana moa tsy hafa tsy afaka magnamaivana ny zavatra notakian'ny olona anie, zay ka, zay tsisy resaka fibadibadihana zany fa mijery ny hoe inona ny tena zava-misy an de manaraka an'izay. Eo amin'ireo vondrona parlemantera UPAD sy GPRI, marina ve natsanga Mamy Ravatomanga ireo vondrona ireo? Tsy nanangana an'izany Ravatomanga. Zay aza, za, zahay indépendant anie ny vondrona agnatiny io e. K'inona moa no nilazana anay mivadibadika? Izay mantsy no nambaran'ny solombavambahoaka sasany hoe ireo dia natsanga Mamy Ravatomanga hifehy an'ilay Antenimierampirenena mba hialana amin'ilay hoe toy ny nitranga niseho tamin'i Christine Razanamahasoa. Ah, tsy. Tsy tsisy hoe nidiran'i Mamy Ravatomanga tamin'ny fananganana ny groupe parlementaire ny UPAD, zahay indépendant no nivondrona, zay an, zay ny zavatra tsy nampandany anay tamin'ny fifidianana Ravatomanga fa nampandany ny IRMAR no nataony, zay mihitsy IRMAR e, fa zay indépendant, ka tsy nampandany anay Ravatomanga fa ny ny IRMAR no na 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 iry nampandany an'i IRMAR niaraka tamin'ny fitondram-panjakana fitondrana tamin'izay fotoana zay. Eo amin'ilay mahakasika an'ilay nambaranao tamin'ny faramparan'ny herinandro teo an, ilay hoe aleo atao miaramila ny lehiben'ny faritra. Namoaka fanambarana teo anivon'ny ministeran'ny Atany talohan'iny nambaranao iny hoe misy misokatra ho an'ny rehetra ilay fandefasana antontan-taratasy ho lehiben'ny faritra, izay eo anivon'ny ministeran'ny Atany moa fametrahana izay antontan-taratasy izay. Maro ny fepetra napetraka tao aloha izany, olona manam-pahaizana, olona efa nitantana raharaham-panjakana. Izay ve ilay hoe mendrika no miaramila izany? Mialoha raha sitrakao an, hiverenako kely aloha ny hoe inona moa ilay hoe tena fanovana eritreretintsika, satria izay izany no resahana amin'izao fotoana izao. Ny fanovana dia tsy inona akory, ny tanjon'ny fanovana dia zavatra mazava hoe ahoana ny hametrahantsika rafitra hitantanana ny fanjakana, hametrahantsika fomba fiasa hafahana mamaly ny filan'ny olona, ny filan'ny faritra tsirairay. Zay, raha vao tsy mito- raha vao tsy mijery an'izay zany ny fanovana de tsy fanovana izy zany zay. Zay ny zava-dehibe. Misy filàna be dia be, misy faniriana be dia be, misy heta be dia be ny vahoaka malagasy. Tsy tanteraka ireo de zay no mahatonga anazy midina an-dalambe. Zay no mahatonga anazy mimenomenona. De raha ny jerevana ny zavatra hatram'izay an, de tsy mihatsara fa miharatsy miharatsy ihany. De zay no hoe andao ary an hahatongavana mamaly ny filan'ny olona io an, de misy zavatra anakiroa zany no tsy maintsy andeha andehanana. Misy ireo zavatra tsy maintsy azo tonga de atao dian'izao. Misy ny zavatra miandry fotoana lavalava ametrahana rafitra mba afahana mifehy ny ny mpitondra mba tsy hiteraka gaboraraka amin'ny fitantagnana ny raharaham-panjakana, mba tsy hiteraka fanaovana harena adala-tompo ny harem-pirenena. Zay zay mila fotoagna maharitra zany. Ka zay zany tokony hazava tsara zany ry zavatra zay. Ohatra zao mikasika ny, inona zao ny zavatra efa azo natao, zay zao avy nandinika ny tetibolam-panjakana. Zavatra azonay efa natao zany zao de hoe, miaraka amin'ny fitondram-panjakana de hoe hamaliana ny zavatra fanirian'ny olona de hoe nampiakarina 26% ny tetibolam-panjakana mahakasika ny mpiasam-panjakana. Ny ampiakarina ny karaman'ny mpiasam-panjakana. De raha jerevana manokana amin'io tetibola io de nisy fijerevana manokana ary tena zava-dehibe mahakasika ny fampianarana. Amin'ny faran'ny volagna janvier 2026 zao an. Ny mpampianatra tsirairay zay efa mandray vola zany an, de handray ny indemnité de logement-ny izy, 200 ariary isan'ny mpampianatra, ary ny indemnité de craie 150 ariary. Ezaka natao zany zay zao a, ilazana hoe misy zavatra mba fa azo natao, zay zavatra tsy nisy hatram'zay a, nampimenomenona ny mpampianatra satria raha misy mpiasam-panjakana tena tsy nojerevana mihitsy a de ny mpampianatra, kanefa managna anjara toerana tena lehibe izy ireo a amin'ny fiaignan'ny firenena, de misy koa ny fijerevana manokana ny mpiasan'ny Indemnité de risque mikasika ny mpiasan'ny fahasalamana, ny mazava koa angambany, indemnité de logement, zay. Ka misy zany zavatra azo tonga ny tonga de natao diany zao, zay zany le izy. Fa zao, anisan'ny zavatra mety mbola ho azo atao diany zao koa zany an, ary fantatrareo tsara fa ny tenako no tena nitarika an'izay tao amin'ny assemblée nationale ny hoe mahakasika ny jiro sy rano ty. Hoe inona ny zavatra mba efa mety azo atao izao ny izao? Ankoatra ny hoe fametrahana fotodrafitrasa izay mitaky fotoana lava be. Mety panneau solaire à moyen terme. Fa mety centrale hydroélectrique mety fotoagna lava be. De misy zavatra mba hafa azo eritreretina atao zany am'zao fotoagna zao de ny hoe andao ho raisina ho jerevana akaiky mihitsy ty probleman'ny Jirama ty. Ty fitantagnana ny Jirama ty. Mba ho stopena ity fanaovana harena adala-tompo ny volan'ny Jirama ty. Zay efa nolazaiko matetitetika ny hoe izy io anie nahapotika ny Jirama io anie de lava tagnana ny mpitondra efa nifandimby. Ny volan'ny Jirama io alaina tao. Anisan'ny anakiray zay, anisan'ny nahapotika ny Jirama io anie de le hoe misy kopa-kisasahana amin'ny fampinofana groupe io. Misy kopa-kisasahana amin'io na amin'ny famokarana energie io. Zay. Ka tsy tokony asiana aigna maso zany fa tokony tsy maintsy idirana zay. Zay no nahatonga anah nangataka tao amin'ny Assemblée nationale ary isaorana ny Assemblée nationale nanapa-kevitra hoe tsy maintsy irosoana ny fananganana ny commission d'enquête parlementaire hanadihady ny io situation ny Jirama io. Zavatra azo atao zany, tsy miandry conférence régionale zany, tsy miandry conférence nationale zany, fa zavatra azo atao fa miankina amin'ny volonté-n'ny rehetra rehetra. De ho fanombohana de hoe mila antsoina amin'ny assemblée nationale ny tompon'andraiki-panjaka- ny tompon'andraikitra maha- zay voakasika an'io, reo patronat mpampanofa gropy, reo mpamokatra herinaratra, reo mety ma- mpamatsy solika angambany, sy ny sisa sy ny mpiamasa azy koa, ny mpitantana ny Jirama, na ny mpiasa zany na ny na ny manomboka piso raha tsisy fiovana de hiroso am'zay ny assemblée nationale ein, fa tsy tokony hijanona fotsiny hoe mijanona amin'ny assemblée nationale fa hiditra sehatra mihitsy, hiditra amin'ny audit, ary ny assemblée nationale de hizoro hitarika mihitsy zany amin'ny alalan'le commission, satria ny olo anie mety misy manana ahiahy e, oa raha mpanao fanadihadiana tsotra fotsiny am'zao oa de mety ho voavidy vola, mety ho sahala am'zao, mety ho sahala am'zao, ka zay zany an io, ka zay zany no ilazana hoe misy zavatra azo atomboka, satria ny firosoana am'zany an de mety fahazahoana ampahany mety manatsara an'io resaka jiro sy rano io eto ana eto eto Madagasikara, fa zay, fa misy kosa ny zavatra ary zay zany mba fanentana ataoko amintsika sendikalista, isika zay mitaky nandray anjara tamin'ny hoe fanovana, tsy ho voavaly am'zao aby ny zavatra rehetra rehetra. Ary mety manao fahadisoana tsika raha mieritreritra hoe de tsy maintsy ho voavaly am'zao aby. Fa misy zavatra tsy maintsy maharitraritra miankina amin'ny fanovana rafitra hifehezana ny mpitondra. Misy zavatra tsy maintsy miankina amin'ny fanovana rafitra hagnatsarana bebe kokoa ny fomba fitantagnana, ny fomba fiasa. Zay. Ka ny zavatra tokony ataon'ny tsika zany a, reo ana zavatra sectoriel rehetra rehetra mitaky managna fitakiana reo de mba manao assise agny amin'ny par sectoriel zany a. Mba mba tonga ny conférence régionale na conférence nationale efa mba manao an'izay de ho entina ho anisan'ny hevitra ho tapahana ny mahakasika ny an'ireo an'ireo zavatra ireo zany. Fa ny tiako tenenina de hoe matoa tsy voavaly sy voavaha hatram'izay ireo filanareo reo ary tena ny fil- zavatra teneninareo zao zavatra tena mitombina de satria le zavatra hitantanana an'le firenena mihitsy no tsy maintsy ahisy aloha mba ahafahana mamaly an'ireo filanareo reo zay. Ka izay a misy zavatra tsy androany androany, tsy hoe fialana bala zany teneniko zany, fa raha ohatra tsika zany dieny zao a tonga de hoe satria tsy voavaly zao de zao ny zavatra nitakinay de tonga de hiverigny an-dalambe koa sagnatria an'zany, de fahadisoana zany zay. Fa misy kosa aloha ny zavatra tokony hojerevana ny hoe ny ezaka, ary zay no tokony anaovana antso amin'ny ny membre ny gouvernemanta hoe hitatsika fa atsika be ny fanirian'ny olona, de tokony hampiseho atsika hoe misy vitesse malakilaky zany mba ahitan'ny olona hoe io tokoa tena misy andraikitra raisina zany a amy zavatra zay tao. De zay a miverigny amina lehibe ny faritra am'zay. Miverigny aminao am'izay aho ka par rapport am'izay zavatra tiana hahatongavana zay hoe misy fanitsiana tiana hapetraka eto. Ina moa zany le fanitsiana? Ny fanitsiana de zao: aoka ny zavatra hita fa nanapotika ny firenena am'izao hatongavantsika amy fanitsiana mba tsy ho tohizana tsony. Anisan'ny zavatra ray tena lehibe a ny fivangongoam-pahefana. Tsy nampandroso ny firenena ny hoe de hifidy président ny république de hakinina aminazy io ny fampandrosoana ny firenena. 60 taogna atsika nampahatra ny Malagasy zany, de nefa mbola misy ola hoe mieritreritra an'izay am'izao, mieritreritra an'izay hoe agnay hanao président ny république, agnay hanao an'izao, agnay hanao an'izao. Efa zany tsy nampandroso zany hoe fanoloana olona fotsiny zany le izy, fa tsy hoe ina moa le zavatra tsy tena tsy nampandroso atsika zay zany le izy. Ho Pety Rakotonena de tokony tsy hiveregnana tsony ny hoe akinina amina olo tokana ny fampandrosoana ny firenena zay zany a efa tsy nampandroso atsika tsony a. Fa anisan'ny zavatra lehibe de lehibe zany de ny hoe ferana ny fahefana mijanona amy fanjakana foibe, fa ny zavatra mahakasika ny fampandrosoana rehetra de halefaigny amy faritany zany ny resaka mahakasika ny fampandrosoana. Raha amina terme na chiffre izy am'izao fotoana zao anie, 95% ny teti-bolam-panjakana de lany tantanany fanjakana foibe, de ny tanjosika zany amy fanovana de hoe mba farafaharatsiny ny 70, 80% ny teti-bolam-panjakana zay mandeha agny amy faritany aby manontolo zany am'izao andro ny fanovana zao. Ka zay zavatra mahakasika ny stratejika sy ny ireo mahakasika ny zavatra mahakasika ny fiaigna ny firaisam-pirenena zay no mijanona amy fanjakana amin'ny fanjakana foibe. Ohatra raisiko zao azo agnamarina any de hoe raisiko ohatra zao ny ministère ny travaux publics. Ho anahy manokana zany de hoe ny fanaovana ny lalam-pirenena mampitohy ny faritany enina zay no sisa mijanona amy fanjakana foibe, ny fahefana sy ny vola anaovana an'izay, fa ny lalagna sisan'izay zany a de tokony tantagnan'ny collectivité zay ho anarany moa zany, fa de ny faritany moa no misy am'izao, tantagnan'ny faritany ohatra zany zay de ny vola, ny fahefana rehetrarehetra de lasa agny amy faritany zay zany a. Zany hoe hisy endrika na gouvernemanta zany eo anivon'ny faritany eny zay zavatra salalan'izay. Mikasika ny ministère ny fambolena sy ny fiompiana zany de hoe raha tena efa jerevana de zao tsy mijanona aty amy fanjakana foibe ntsony ny ministère ny fambolena sy ny fiompiana, fa de tonga de agny amin'ny ny fahefana sy ny loharanom-bola rey tonga de tokony agny amin'ny. Agny amin'ny faritany. Ze ho anarany tsy fantako. Endrika anaka. Sahala ndraiky ohatra ny fampianarana. Ny fampianarana zao a de hoe tokony ny ny mahakasika ny université sy ireo ataontsika hoe centre de formation national reo no mijanona amin'ny fanjakana foibe. Fa ny sisan'izay zany de tokony mandeha agny amin'ny faritany. Zay, mety tsy moramora ny mandamigna an'zany fa mba hahalalana hoe inona moa le hoe ka ny resahako eto tsy resaka décentralisation classique hoe amena vola an'zao tsy zay le izy fa tena zavatra mahakasika ny asa fampandrosoana mihitsy, zay no tena, zay le fanovana tena atao. Zay, zay zany an no zavatra tena irosoana. Ka tsy ilaina tsony le fivangongoam-pahefana, tsy ilaina tsony ny fagnankinana amin'ny fahefana amina olon-tokana. Ny zavatra faharoa lehibe zany de tokony tsy hiverenana tsony de le hoe zava-doza nanapotika ny firenena ny fanjakan'ny vola aty amin'ny fifidianana. Zaho zao de mieritreritra fa tokony hatao mazava tsara ao anatin'ny lalàmpanorenana zay hatao ny hoe voararan'ny lalàmpanorenana ny fampiasa- fi- fizarana vola amin'ny fifidianana, ny fizarana zavatra samihafa. Efa kolontsaintsika teto iny. Aa ka fanovana zany de zay kandida mandika an'izany tokony anatin'ny lalàmpanorenana mihitsy zany an. de miteraka disqualification, miteraka faharavan'ny very fahaverezan'ny zony amin'ny fifidianana. Zany no tokony atao satria zava-doza io, lasa tsy rehefa lany le olona voafidy tsy le olona nandany anazy no andaniany andro fa ny hameregnany ny volany na ze vola nrosainy amin'ny olo de lasa tao atoka le firenena, manapotika ny firenena mihitsy de tsy mandroso atsika. Nefa mbola misy ny eritreritra te hanao an'izany satria nahoana? Te handeha hamitapitaka ny Malagasy. Ary nefa koa misy ezaka be dia be tsy maintsy ataon'ny olom-pirenena hanaiky an'izao zavatra teneniko izao. Ekeny anie izao fa noho ny fahatrany de hoe marina anie raha tenenin'ny député Pety izao fa ny ny hanao anazy manahiragna. Zavatra sahala an'izany no tsy maintsy irosoantsika amin'ny natao hoe fanovana. De mamaly anao aho zany hoe amin'ireo zavatra ireo. Ka anisan'ny fanovana lehibe zany mba hahombiazan'ity firosoantsika amin'ny tena fanovana ty Ho anah manokana de hoe ny lehiben'ny faritany satria ao anatin'ny lapan'ny io misy lehiben'ny faritany e, tsy fantako na hatsangana zay, ny lehiben'ny faritra de tokony atao maramila. Inona ny antony? Ny antony an de zao, mba hifehezana kokoa ny fanda- fitondrana zany an, indrindra ny fandriampahalemana, zay zay aloha raika zany. Fa ny faharoa an de ny hoe mba tsy hahazahoana tombondany hoe misy antoko mahazo tombondany mialoha satria misy antoko anie amizao e, milaza milaza hoe izy no tena tompon'ny tolona de hoe te ho olony aby ny tiana ho tendrena am'ireo ana raha reo ka mety manimba ny fanovana mihitsy zay tiantsika atao fa avelao maramila izy io, miaramila. De misy magnatsara zavatra kokoa zany an, ny anaovana miaramila, ny lehiben'ny faritra, ny lehiben'ny faritany an, de tsy tsy miandany amin'iza n'iza izy zany zay. Izay ny ahy ny zavatra hitako hoe mifagnaraka tsara amin'ny hoe fandehanantsika any amin'ny fanovana. Anisan'ny zavatra ray koa moa zany an, hamafisiko eto mikasika ny atao hoe fanovana de ny hoe ny fifidianana voalohany aloha ny mpitondra rehetra rehetra any amin'ny na ho inona ny agnarany na mpitondra eo anivon'ny fokontany na mpitondra eo anivon'ny kaominina na eo anivon'ny faritra na eo anivon'ny faritany na mpanatanteraka izy na mpanolotsaina izy de tokony hatao amina latsa-bato mivantagna ataon'ny vahoaka aby suffrage universel direct aby zany fa tsy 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 de atao ana atao grands electeurs zany. Zay an ny hevitro ary atomboka hatragny ambany ny fifidianana satria zavatra nisy ananakiray tsy nampandroso antsika teto koa ny hoe fifidianana isaky ny raha de manao lapanay de tonga de ny fifidianana filohan'ny repoblika no atao. Iny fa lazaiko teo ny hoe tsy de mila prezida be fahefana hankinana fampandrosoana zany intsony fa zavatra sembolika efa nolazaiko teo a, zay no tokony hapetraka amin'ny olo atao prezida zany, fa ny fampandrosoana de efa nolazaiko teo hoe tena omena ny agny amin'ny faritany ny fahefana ara-bola, ny fahefana manapaka rehetra zany. Zay a, de ny tiako hatongavana zany de ny hoe atomboka hatrany ambany ny fifidianana zany, zay ny zavatra tiako hatongavana zany a, ary tsy fitsapan-kevi-bahoaka no atao fa fifidianana lalam-panorenana, satria rehefa ho avy ny fihaonambem-paritra sy ny fihaonambem-pirenena de mety hisy hevitra maromaro, ka sarotra ny handravonanao ny hevitry ny olona amina zavatra lalam-panorenana anankiray, zay sarotra zany, ary iaho aloha anisan'ny olo resy lahatra am'zay, ny hoe lalam-panorenana roa no atao a, de mba azo andravonana ny hevitry ny olona rehetra zany a, de mba hita hoe misy zavatra hisongadina kokoa zany a, ary hahatonga ny olona rehetrarehetra tena handray anjara amin'ny fifidianana ny lalam-panorenana, fa anisan'ny mampihegna ny olo tsy ho tonga hifidy zany amin'ny oui ou non, satria mahatsiapy izy hoe ny hevitray anie, ary zay moa zany zavatra efa nolazaina ny hoe aoka mba tsy hisy hamilivily intsony ny zay zavatra tapaka avy agny amin'ny fihaonambem-pirenena na ny fihaonambem-paritra, satria zay anie ny zavatra tsy nahatanteraka ny fanovana io hatram'izay, misy mamilivily io rehefa vita igny a de zavatra hafa, ary eto aho de miteny, zay no mahatonga ny ampahan'ny olom-pirenena amin'ny FFKM, mety misy tsy de diso anie ny resaky ny olo sasasasany io, hoe manana ahiahy amin'ny FFKM, Crédible ve? Manana ahiahy amin'ny FFKM ny olona, satria ny fihaonanambe natao paritra hatram'izay na ny fihaonambem-pirenena anie de ny FFKM ihany no nitarika anazy, kanefa tsy tanteraka le izy, ka zay angamba ny aoka nareo ray aman-dreny mpiangonana mba tsy hoe mpitarika fotsiny fa mba ho hiaro ny zavatra tena nitapahan'ny olo, satria zavatra efa nisy zay, ka nareo tsy afaka miala hoe ny tsy nahatanteraka ny fanovana hatram'izay de tsy ho tafiditra nareo, fa anisan'ny responsable zany tsy nahatanteraka an'le tena fanovana nareo, satria nahoana? Ianareo diso nipetraka loatra maha ray aman-dreny de hoe ah reto mpitondra anay reto de olon-kendry, reto olo manao an'ireto zavatra reo ka de rehefa vita igny de nanay de mitarika fotsiny fa zay anaovana azy, ah tsy zay, fa rehefa mitarika anareo an de tsy tokony misy segna maso hiaro ny zavatra nisafidian'ny olona, zay, zay, ka aleo mazava de an'izao zany zay, zay ny ahiahin'ny olona io, za ndray tsy mino agnareo sagnatria hianao tsikombakomba, fa ny tena marigna de hoe amy toerana misy anareo de manaja tegna be de hoe aa sao de ataon'olo ao de diso miditra be loatra, fa rehefa miditra de une fois pour toutes a de mba zavatra tapaka tena hetahetan'ny Malagasy zay no voarafitra agnatina lalam-panorenana, de anareo zany tokony hiaro an'izay hatramy farany fa tsy tokony hisy hegnamaso, zay zany a anisan'ny zavatra ataoko hoe lehibe amin'ny le fanovana tena apetraka, satria am'izao anie misy fanoritana ty fanovana ty, misy ny manao hoe zao ny anay ny fanovana, zao ny anay ny fanovana, misy aza ny sasany efa lazaiko zay hoe io fivangongoam-pahefana io anie no tsy nahampandroso ny fiainana, mbola misy te hivangongo amin'io. Ehe, le izy mantsy ohatry ny lasa tsy mifantoka any am'izay ny mpitolona sy ny antoko politika nikononkonona ny hetsika natao iny, lasa niaka-tsehatra ihany koa moa zany ny sasany am'izao fotoana izao, miseho azon'le hoe tompon'ny tolona am'izao fotoana izao, le efa misy sahady ny antoko, hoy ny sasany efa manao pré-campagne, misy sahady ny sasany efa miseho azo tompon'le fitondrana mijoro am'izao fotoana izao, fa hitan'Andriamatoa Pety Rakotoniaina zany mety ho fisehony ao aoriana kely ao, raha hoe ray volana mahery kely zay no nandraisana an'le fahefana de efa zao sahady ny ady an-trano eo amin'ilay mpanohana an'ilay fitondrana colonel Michael Randrianirina, ny olon'ny Andry Rajoelina am'izao no azo lazaina mangingina any ambadika any, tena hoe mangina tokoa ve ny olon'ny Andry Rajoelina sao de mikononkonona mahita an'ireto miady an-trano reto am'izao fotoana izao? Inona no tokony ho atao ihany koa zany mba hahatanteraka an'le fanovana apetraka eto amin'ny firenena, indrindra le fikaonandoham-pirenena izay atao? Ia, hamaly an'izay aho, fa iaho aloha zany a de miantso an'ny izy dimy mirahalahy, faly a ny olona. Rehefa nijoro ianareo dimy mirahalahy, faly an, faly ny olona zany hoe tandrok'aro ny vozona, mandray andraikitra rehefa ho latsaka an-katerena ny firenena zany. Tena mankasitraka mankateligna anareo. Fa aho koa miteny anareo fa misy ny ahiahy ny olo. Rehefa mandeha izany izao, ny ahiahin'olo dia izay voalazanao izay. Hoe ny ahiahin'olo zany dia hoe tady ho soavalin'ny, miala tsiny aho, groupe-n'olona mpanao politika ianareo. Hoe ireo zany lasa mahazo tombony be dia be. De lasa ho adino ny eo nefa mety managna ny kajikajy tiany hataony. De ho adino le tena fanovana ka lasa le hetahetan'ny olo reo te hahazo fahefana no lasa hanagna anjara toerana lehibe amin'ny fanovana zay atao. Ka izay an, ny anongosongoana ny maty oa tsy antain-devombelogno. Ary ny fiaignam-pirenena ty de tsy tokony asiana hegnamaso. Zay. Ka iaho mino Takatrareo ny halehiben'ny ny fanantenan'ny Malagasy rehefa nijoro ianareo. Ka tsy sagnatria agnareo ro voarebirebin'ny olona sagnatria, sagnatria, sagnatria ka ho entin'ny olona amina olona te- satria misy olona anie na tamin'ny nandeha tagny amin'ny 13 mai reo, zay anie ny fandehany e, rehefa nagnongana fitondram-panjakana anakiray de mitovy ny hevitra. Fa rehefa avy eo, le famaritana an'le fanovana de misy ny sasany de hoe mba anay koa zao. Fa te hijanona fotsiny amle zavatra le système efa lo tsy mety zao zany. Zay mahatonga anao ah mba ovaovana fotsiny le lalam-panorenana kitikitihina fotsiny. Ny tena ilain'ny olona nefa tena changement mihitsy. Matoa miditra amina cin- hiditra amina cinquième république. Fanovana approfondi mihitsy. Zay no ilain'ny olona. Zay. Miala amin'ny fivangongoam-pahefana miditra amina resaka hoe fanomezana fahefana, fandraisana tàgnan'ny faritany, ny faritra, ny fampandrosoana ny firenena. Zay no tena tiantsika hahatongavana ka mitodika aminareo aho an, amin'izay amin'izay lafiny zay. Ary zay koa no mbola itodihako aminareo. Aoka fa. Tokony hifatohana bebe kokoa, zay moa ny hevitrako, hoe raha ny hevitro zao, mba tokony agny amy volagna mey agny aho vo miditra amina resaka conférence zany, conférence régionale, conférence nationale, ary raha ny hevitro de hoe aleo le conférence miainga hatragny fotony mihitsy, tsy maninona miainga avy amy commune, miainga amy district, miakatra miakatra tagny mba tena ahazahoana ny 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 hevitry ny olona de miandry maitany zany. Fa mandra-pahatonga ny volana mey dia afatoko amin'ny fampandehanana ny raharaham-panjakana. Satria, eto aho dia miteny an, raha sanatria, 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 ka tsy de mahita ny olo hoe misy faha- fihatsarany ny fomba fitantanana ny fitondram-panjakana par rapport amle zavatra niaignan'olo teo, de mety ho zava-doza amin'ny firosoantsika amin'ny tena fanovana zay. Ka zay no itenenako ihany hoe aleo aloha ny enim-bolagna voalohany de tena afatoko amin'ny fampandehanana ny fitantanana ny raharaham-panjakana ty. ny fandriampahalemana, ny ahafahana mamaly izay zavatra tokony valiana amin'ireo zavatra takian'ny olona zany. Ka zay ny ahy ny fahitatako anazy a, na ity jirama ty fotsiny aza anie no tena andanian'andro, de tena zava-dehibe de tena zava-dehibe, fa any amin'ny volagna mey vao miditra amina resaka mahakasika ny refondation zany, ary aho koa de hamafisiko eto. Aoka tsy ho hoe ah tsy maintsy roa taona io. Zahay no efa fahadisoana natao taloha anie e. Terena fotsiny hoe ah tsy maintsy atao malaky ty fa zao ny hevitry ny mpamatsy vola, zao ny hevitry ny zao. Fa ny tena ambadika dia hoe tsy tena hirosoana ny tena fanovana. Satria raha misy fotoagna dia tena ho vitan'ny olona zany ny tena hiroso amin'ny fanovana, dia misy olo ambadika zany tsy te hatongavan'izay dia mitondra hevitra kitoatoa izy, mamitaka ny Malagasy izy. Ka na telo taogno na efatra taogno rehefa tena vita ny tena fanovana, najanona ireo zavatra tena nanapotika ny firenena dia tena zavatra mamaly ny filan'ny Malagasy ahafahana. Ahafahana mamaly ny hetahetany no atao. Zay anie ny zava-dehibe amin'ny olona e. Fa tsy hoe manao ihany de rehefa avy eo nefa mbola miverina ihany ny krizy. Ny tanjontsika zany de hoe ny fanovana zao hoe ahoana no hanaovantsika fametrahantsika rafi-panjakana, ametrahantsika fomba fiasa vaovao, fomba fijery vaovao mba tsy hiverimberegnan'ny krizy mba hirosoantsika amin'ny fampandrosoana maharitra. Ehe, misy an'ity vaovao nilatsaka omaly ity mahakasika an'ireto minisitra, minisitra telo mirahavavy moa izy, minisitry ny mponina sy ny firaisankina teo aloha, ny minisitry ny serasera sy ny kolontsaina, ny fanabeazam-pirenena ihany koa, ireo izay tokony mbola ho enjehina amin'ny haute cour de justice. Maro ny dossier hanenjehina an'ireo olona ireo, efa namoahana IST moa izany, fa nahazo immunité parlementaire indray. Niverina solombavambahoaka izy telo mirahavavy ireto. Fahitana Andriamatoa Piet Rakotoniaina, solombavambahoaka ianao, mpanao lalàna ihany koa. Inona no tokony ho atao izany hanadiovana an'ilay tsy maty manota eto amin'ny firenena raha hoe ny fitsarana avy momba ny lalàmpanorenana mihitsy no manome immunité an'ilay olona tokony mbola henjehina amin'izao fotoana izao? Ya, ny omaly zahay rehefa vita ny fandaniana ny tetibolam-panjakana. Dia nisy azafady, tafiditra tao anatin'ny atao ordre du jour ny tafiditra tao anatin'ny ordre du jour an ny fandaniana ny hoe fametrahana an'ireo ana vaomiera mpanenjika. Commission comité inona d'accusation angamba d'accusation angambany izay de any assemblée nationale mifandray amin'ny amin'ny haute cour de haute cour de justice satria zay izy io ka, eo am-pananganana anazy io ny ny assemblée nationale am'zao fotoagna zao, de ho fantatrareo moa zany ny tohiny zany. Ny ny mahakasika ny mahakasika ny cas-n'izy ireo an, de ho hitantsika eo ny tohiny fa tsy fantatro an. Misy ihany zavatra tsy fantatro hoe rehefa misy député niala nanao ministra, niala nanao ministra député anakiray an de hiverina de andraikitry ny assemblée nationale, président ny assemblée nationale ny mampahafantatra ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana hoe misy an'izao ka tsy fantatro hoe. Nanao an'izay ve ny ny président-n'ny assemblée nationale sa tsy nanao an'izay? Tsy fantatro zany fa de ho hitantsika eo a ny tohiny a, misy be dia be moa zany ny olona mety ho voakasiky ny hoe zavatra nolazaiko teo zay, ny hoe miandry ny haute cour de justice de. Ho hitantsika eo ny tohiny hoy ny mpanao gazety fa dia ho hitantsika eo a ny nivoaka ny zavatra navoakan'ny HCC a, dia ho hitantsika eo ny hoe inona no tena zavatra tena misy misy marina zany. Eo amin'ilay hoe haute cour de justice mihitsy mantsy ny teo amin'ny antenimierampirenena misy an'io ao anatin'ny vaomiera ao amin'ny antenimierampirenena tamin'ny teo aloha na hatramin'izao fa mbola tsy misy dossier tonga hatramin'ny farany. Eny fa na dia ny enquête parlementaire ara dia tsy hita hatramin'ny farany. Eo izao nareo manokatra hanokatra an'ity enquête mahakasika an'ilay hoe tsy fitantanana tsy mangarahara eo anivon'ny orinasa Jirama ity. Mety ho hatraiza izy ity? Mety ho tonga hatramin'ny farany amin'izay koa ve ireny zavatra ireny na ny fanenjehana an'ireo olona mialokaloka ao ambadik'izay hoe olona ambony tsy azo enjehina izay? Inona moa zany no ilazana fa hisy fanovana eto? Raha fa tsy hanao an'izany ny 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 olona manana fahefana. Ho anah manokana aloha zany de tsisy antony tsy ilazana hoe tsy tokony hatao fa tokony hatao. Zay zay aloha mazava. Mikasika ohatra cas-n'ny Jirama io an, zay tratra agny tratra fa tsy misy olo tsy misy antony satria nahoana efa nolazaiko teo tsy moramora anie ho vola ho isa. 819 milliards d'ariary ny vola tsy maintsy mbola hanetsemana an'io Jirama io. Marina fa mety misy tafiditra agnatin'izay ny resaka redressement, fa tsy tokony ho sahala am'izay le izy raha ohatra ka hoe sy nisy gaboraraka zany ny fomba nitantagnana anazy, ka tokony atao aloha, diovina aloha izy a, de ho hita eo hoe tiany tsy maintsy tadiavitsika, de mbo ho hita eo, fa tsy hoe de volay atao fahazarana fotsiny, de hoe ny vola azo amy recette de handania olanina amin'io ana Jirama io a. Tokony ataoko hoe stop, atao stop zany zay a. Ka ina moa zany ny tsy ahalalana ny zavatra mariny amin'io, raha ohatra ka misy ny finiavana ataony ny avy amin'ny Assemblée nationale sy ny avy egny amy fitondram-panjakana, ny mpanatanteraka, firosoanany hoe ataovy ny fanadiadiana rehetra zay tratratratra zay tsy misy fa manapotika ny aiza ve vola be 819 milliards zany agnatin'ny teti-bolam-panjakana io. Vola tokony anaovana barazy zany, raha tsy lany vita aby ny barazy eran'ny Madagasikara, raha anaovana barazy ana androana tany volena zany taona raika fotsiny, de fa tsena moa ty, de fa tsy lany manondra varatsika, nefa zao lasa atotona amin'ny ana atotona amin'ny atotona amin'ny Jirama zany be de be. Firy ny zanaky ny olo ambanivohitra agny? 80% ny kilongo ambanivohitra agny mipetraka amina sy mipetraka amina table banc zany. Anie mampalahelo e, kanefa ny volam-panjakana zany olanina am'ity, de omegna maso, nefa zany ny mpitondra tsy mety tsony zany, de ho hita eo zay zany a. Io agnareo vahoaka resahany izy zany zao, de ho hita eo rehefa tsy mahasaky miroso am'ity na ny mpanatanteraka zay tariny izy dimilahy na ny Assemblée nationale, de sy kombakombany e zany fitahanohy an'le pratique ratsy teo aloha, ka asany moa aloha de ho hita eo izy a. Fa alao mino fa tsy maintsy miroso amy tena fanovana io, fagnarenana io ana io Jirama io a, ary mba tsy ahitotsony ny fanaovana harena dalatompo sy ny tantely afa-drakotra zay aloha ny finoako zany zay. Eo ny mahakasika an'ireto fanatrehana, nisy ny fiantsoana minisitra nataonareo a ny herinandro lasa teo, nisan'ny nampiaka-peo ianao mahakasika izay resaka Jirama izay. Eto indray zany mbola efa azo tsapain-tanana ve ireo asa ataon'ireo governemanta ireo aloha zany? Eny fa na de hoe miady amin'ny tsy maty manota fotsiny ary eny, eo ihany koa ny hoe mety zavatra hafa ny ambadika ny hitanareo mpanara-maso izay voafatry ny lalàna ihany koa moa asanareo zay. Ia, ny amoa fa nyteny teo, tokony hampitomboana zany ny vitesse ny ministère tsirairay amin'ny ahazahoan'ny résultat, amin'ny fanatsarana ny fanitsiana an'ireo zavatra fomba tsy mety io ne. Tsy voatery hoe tena ina ny résultat, fa na ny fanitsiana ny fomba fiasa fotsiny de efa tena anisan'ny atao hoe zava-dehibe. Raha ohatra hoe misy fitarainana, de mba tokony hojerevana malaky, tokony hojerevana malaky zany ny fitarainana zany a zay, satria zay ny ny ilana ny mpitondra e mamaly anazy zany. Ka ina moa le fanontaniana teo? Eo am'le hoe nahafapo anareo ve le asan'ilay ministra am'izao tao anatin'ny 1 volana mahery keo zay a nandraisan'ireo mpikambany gouvernement Herintsalama ireo ny asany? Ia aloha milaza eto, tsy asy mandidy ny mpitondra fanjakana, mpanatanteraka zay taren'izy dimilahy, fa ia aloha mahita sarotra ny anaovana évaluation agnatina 2 mois, ka mba hevitro ty lazako no hoe mba efatra, dimy, enim-bolagna agny mba hitako hoe mba raha izy, satria lasa mirotoroto be raha 2 mois zany, na ny fandaminana ny samy de efa lany ny 2 volana zany, ka tsy fantatro fa izy ny afaka manapa-kevitra. Raha ny hevitra koa manokana zany de hoe tsy ampy zany. Tokony ho agny amin'ny 4 volagna, 5 volagna agny a no mba anaovana, 6 bolagna agny anaovana évaluation zay aloha ny hevitro, satria tsy iaho lava iaho a efa maire de la ville, maire ny Fianarantsoa, efa no président ny faritany Fianarantsoa, de mahita ny hoe tsy de zavatra. Raha rehefa mitondra zany ankoatry ny hoe naha député naha efa imbetsaka député aho ka zay ny hitako hoe 2 volagna zany zavatra mandalo vetivety zany amina fitantagnana firenena, indrindra firenena niala tao agnatina krizy a, kanefa de izy moa no manapa-kevitra aloha, izy no mahita anazy zany fa zay ny zavatra hitako. Afa-po ve sa tsy afa-po a? Mbola mitohy anie ny resaka ataonay zany zao, mbola mitohy, mbola mitohy. Ina moa ny minisitra maromaro anie no tao tamin'igny a, de ho hita eo. Fa anisan'ny zavatra lehibe koa zany an tamin'ny teti-bolam-panjakana ty, de ny hoe tena mazava amin'io teti-bolam-panjakana io a ny vola ho an'ny lehiben'ny fokontany, ny lefiny, ka tsy tokony hipetraka ntsony zany zao le hoe tsy tokony tsy ho voalohany volan'ny karaman'ny fokontany reo, satria mampalahelo any re olo reo. Tsy ho voatanisa eto aby moa zany a ny zavatra niadianay hevitra tao, fa anisan'ny zavatra ndray io, ohatra hoe mahakasika ny karaman'ny sefo fokontany, de hoe tokony averigny amy vatagna, tonga de alefa agny amy distrika izy io. De misy moa zany par rapport am'le hoe fihemorana zany, satria tsika mandeha amin'ity resaka numérisation ty am'izao fotoagna zao a, de nahoana no efa zay ny irosoana, kanefa misy olagna be deaibe ny faritra maro amina président ny fokontany a, tsisy réseau a, tsisy be deaibe ny lafiny zany. Fa io moa zany fagnatsarana, ka raha ny fiatrehana anazy ny resaka teo aloha, de efa misy zavatra azo iaingana, fa miandry ny ho vokany ny tohiny zany a am'ireo, ary mbola hitohy, satria zay a ny fomba fiasa ataon'ny Assemblée nationale koa zany zao, ny hoe hatao fomba fiasa mihitsy ny mampiatso ny ministra, de miresaka face à face a, de alefa amy télé, alefa amy radio, satria zava-dehibe no mifagnarahan'ny olom-pirenena an'ireo zavatra reo zany, hitondran'ny ministra fagnazavana mahakasika zavatra i, ary mba hahasapan'ny olona koa hoe io ary ny député fa tena miresaka ny zavatra mahakasika ny fiaignan'ny olo. Tena zava-dehibe le izy a, ary tena tokony hotohizana zany zay fomba fiasa zay aloha zany. Ataoko hoe tena anisan'ny fomba fiasa lehibe, fiovana be deaibe eo amin'ny Assemblée nationale, ankoatrany hoe tena misy débat zany, le hoe fiantsoana ny ministra hanatrika ny député, hitondra fagnazavana amin'ny député. Marina fa mitaky fotoagna lavabe ihany le izy a, mety tsy de ampy ny fotoagna hitenenan'ny député a, fa de ny fanohizana an'izay angamba ny anisany ataoko hoe tena zavatra lehibe, de tena zavatra be de lehibe de lehibe. Andriamatoa Pety Rakotoniaina, solombavambahoaka voafidy amin'ny distrikan'i Ikalamavony, tapitra sady ny fotoanantsika nafana ny resaka tato anatin'ny fandaharana zara hevitra tamin'ity atoandro ity a. Inona no azonao hitondrana famintinana ireo voaresaka teo a? Mety nisy ny zavatra nomanina ho lazaina ihany koa tsy voaresaka fotoanan'izao. Ina moa zany no ny zavatra manokana zany, fa ny zavatra efa nilazaina ihany anie no nolazaina e, ny zavatra efa nilazaina ihany no nolazaina, fa mety miova amina endrika hafa ny ilazana anazy. Tsy misy afa-tsy ny hoe aoka ny rehetra mba tsy hisy mpihatsara velatsihy hamitaka ny Malagasy koa hoe agnay de saro-piaro amy tologno, kanefa zavatra tsy tena le fanovana no anatin'ny eritreritra. Ka zay ny hafatrako: aoka mba tena hiroso amy fanovana rafitra hitantanana ny firenena atsika, mamaly ny tena filan'ny firenena, mamaly ny tena filan'ny faritra tsirairay, miainga am'ireo zavatra hita fa tsy nety teo aloha, de ny fivangongoam-pahefana zany hatao veloma, na tsy akinina amina olona raika ntsony atao hoe filohan'ny Repoblika ny fitantanana ny firenena, ny fampandrosoana ny Malagasy. Ialana zany zay, atao alevigna, halevigna ny fifidianana akinina amin'ny fanjakan'ny vola. Zay zany a no ataoko hoe tena zavatra lehibe de lehibe, na 2 taogna na 3 taogna na 4 taogna no hahavitana ny tena fanovana mamaly ny filan'ny firenena. De mba tsy hatao kilalao izy ity fa tonga de atao am'zay tena hamitana anazy. Ho an'ny FFKM zany a, zay nomena andraikitra mikasika an'izy ity, de aoka ny FFKM tsy homegna maso sahala ny taloha ka inefatra na indimy isika zay nanao ana fihaonambe-pirenena na ny fihaonambe mpiparitra koa anaovana fanovana, tsy tanteraka le fanovana satria navilivily ny olo, ny zavatra tapaky ny olo tagny amin'ny conférence régionale na conférence nationale. Ka aoka anareo ray aman-dreny mpiangonana amin'ny FFKM tsy hoe mpitarika fotsiny fa tena hiaro ny zavatra notapahan'ny olo, tsy hanaiky hamiliviliana ny hevitra notapahan'ny olo zay, satria zay no mampisy ahiahy ny olo hoe ty ve hialana Ankatso de gn'Ambohidepo indray ho avorin'ny olo rehefa avy eo zavatra hafa no rafitra ao anatin'ny lalam-panorenana. Tsy mahamaika ny fifidianana aloha zao, tsy ny fifidianana aloha, ny tsy fanovana olona ny mahamaika ny gasy, fa zay ny fomba efa natao taloha teo hoe aa alainy Andry Rajoelina de omena ny ala koa de mandenga fotsiny hoe aa rehefa agnay ny tonga ao de mandroso. Mialohan'izay tsy maintsy apetraka ny rafitra hitantanana ny firenena, rafitra hanaovana ny fifidianana araky ny voalazako reo a, mba hametrahana ny arofanina rehetra hifehezana ny olona hitondra, mba hialana amy fanaparam-pahefana sy ny fanararaotam-pahefana na amy lafiny politika na amy lafiny ara-toekarena. Misaotra tompoko. Eny ary, tapitra ny fandaharantsika tamin'ity atoandro ity a. Mankasitraka an'Andriamatoa solombavambahoaka ihany koa namaly ny fanasana zay somary azakazaka kely ihany moa izy nanenjika tety amin'ny studio tamin'ity atoandro ity, zay mbola ao anatin'ny session parlementaire ihany koa moa ny eo anivon'ny Antenimieram-pirenena, ny Antenimierandoholona amin'izao fotoana izao. Miverina ny fandaharana anio amin'ny 8 ora alina eto amin'ny onjam-peo ny 408. Mbola azonao iverenana kosa no mijery ny raki-tsary nandeha nivantana tao amin'ny pejy Info Culture Média 2.0-FM 104.8. Amin'ny 6 ora hariva indray ny fotoanantsika manaraka ao anatin'ny fampahalalam-baovao. Mandra-pitava tompoko. Zara hevitra. Zara hevitra, fandaharan'ny sampan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny ICM Radio 408. Andraisana vahiny iresahana ny fiainam-pirenena. Zara hevitra, ny alatsinainy sy ny alakamisy amin'ny 12 ora sy fahefany.